Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Tombola Somaro dixième édition Paris. Mazahoa fiara vaovao be, moto, VTT ary loka maro be. Tsotra ny fandraisana anjara, alefaso sms amin'ny 038 88 811 11 ny hoe Somaro ho espace nom complet, anarana feno, sms iray 2000 ariary. Fandefasana sms illimité ka mandraisa anjara hatramin'ny 11 août 2023 ho avy izao. Misy fisarihana isaka ny telo herinandro miaraka amin'ny Telma izaragna voyage tout frais payé à Nosy Be mandeha festival Somaro. Karakôry Paris. Zava-mahagaga aloha tena teneniko an'lah, zava-mahagaga. Eritrereto hoe isan'andro elah mamaky gazety, mamadika elah, olona maty. Iny aloha e. Matina moto. Eny e, eny Fa mbola mihetraketraka ihany ry zalahy. Iny aloha zavatra tokony asiana fanabeazana isan'andro. Fa ny ahy ty course moto ty, ny ahy mbola aoka. Ty course moto androany ty, jereo jereo lazany eto amin'ireo zany. Jereo ny lazany ohatran'ny manidina be zany. Zany filazako an'lah an'l'izy. Zao lazaiko an'lah. Saika atao kosa iny a. Aiza? Ah, efa reo fa mpiady reo hitan'lah ry. Iny, iny zao jereva lah iny, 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 iny. Jere lah iny, iny. Iny zao sady miainga no avilany ohatr'izao ny lohany, lohan'le moto, de avy eo miverina indray. Ah, tsy, andao lesy andeha, tsy hizaka fa mijery an'ity. Ah, tsika nge eto nge hifanao fotoana am'le mpanana fotsiny fa io nge jere, jereva lah ty anankiray ty, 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 ty. Iny, iny, iny le ty eh, iny le, talà zao fandehany. Reny a, Ouh, ay kosa. reny a, moto quatre quatre filazako an'ireny. Moto cross quatre quatre zany hoe lava moa le hoe cross. Moto quatre quatre. Oh! Mba menatra hoa. Menatra ahoana? Raha olon-dehibe ohatr'io lahy dia tsy mahay hoe inona ny anaran'ireny, zazakely ohatr'io ary lesy mahay gelaka moto quatre quatre ahoana e? Fa inona ny anaran'ireny lahy moto quatre quatre ireny e? Ny pneu an'efatra. Izy moto. Izy mandeha amin'ny lalan'ny ratsy rehetra rehetra. Inona izany filazana lava izany? Manaova ianao ny fanaon'ny olona. Quad ny anaran-dreny, quad. Inona? Quad, misy foentina amin'ny fotaka, foentina amin'ny ville, foentina amin'ny fasika. Quad. Azonao, reny zany. Eny ary, eny ary, eny ary, quad, quad. Aba tsy hitanao tsy matao ny fijery arina tava mantsy e. Fa iza no solona? Asa hiantso, hiantso an-dRafotsy aho. Ah. Allô? Hein? Zay ihany, zay ihany. Hitanao le moto le moto quatre quatre? Quad hono ny anaran'ireny. Ianao ah, tsy matoky anao anah fa tsy maintsy ah, mahita zava-baovao foana. Hein, quad. Hein. Ya, zay, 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 zay. Ee. Ay, fa maninona no antsoinao mihitsy Ah, ilaina ilay izy amin'ilay izy le manao gazety e. Ah, aina sao dia diso le. Ahoana? Quad. Andraso aloha, andraso aloha, andraso aloha. Andraso aloha. Hein? Hein? Ahoana hono ny fanoratra an'ilay hoe quad? Alefako SMS raha avy eo. Le inona zany? Le hoe quad. Le quad? Ah. Le quad. K K. Ino izao ah, ino izao? Tena moto ah, moto quatre quatre ty reny. Moto quatre quatre neny raha marina. Moto quatre quatre. Moto ah, M D O D T D O A D quatre D fois quatre. Moto quatre quatre. Moto quatre quatre ihany ilay izy zany e. Ny tena marina zany tsy hain'i lery le manoratra an'ilay izy fa le izy zany moto quatre quatre ihany ka, tsy hainy manoratra an'ilay izy. Zay, zay, zay. Moto quatre quatre Eny e, moto quatre quatre Le le quad anie hafa mihitsy e. Quad mitovitovy amin'ireny Eny e, fa tsy hay zany eto aloha ny Quatre quatre. Ny zanaka. Finday kadoa ny Asaramanitra, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana any amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.